Testamenta voasoratra kanefa ho an'ny sofina, napetaka anatin'ny sain'ireo tanora tsisy fahabadona, somary mandona mahasalama ny fony, mitondra lavitra makany amin'le tsisy fanatontoloana. De nambolena ny fary ka nitegeny niditra bara, de lasa dalandala zay tsy nitaingina an'le fiara. Nisy hoe fieritreretana nipetiny eny amin'ny hafa indray ny tonety nopetina andrakofana ny tena, nefa ny tena rena ao anatin'ny fandinihana no ahitana ny fahalemena. Fa ny testamenta nanakonako ny tavela mba ho any laotra, mba hiaraka fabela, fa hoarina ny andrakandrana nahitana ny tsy azo andramana, ohatry ny eketsy fa azo ambolena fahalalana, fa raha misy azy ny ampinga mbola miasa ny tanana. Ile testamenta mirapy a ho amin'ny fahafahana. Non, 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 non. Aleo hitohy foana ry Zily a. Aza tapahana. Tanora tsy diso lalana raha ohatra nanorina ny atanorany lahy tamin'ny hip hop, fa tolay zaza, tolay zaza dala lay namantatra ny tsy mety amin'ny sisa mba malala, satria miodina an-tany fa tsy miodina miverina. Tompona andraikitra feno ianao matoa olombelona, tsisy nofa ampotrany raha tsy hoe nisy nofa nafenina, satria tsisy afenina zay tsy ho hita e. De mivoaka ny vovo mba hitady ho amin'ny vava, tsisy ho apoaka le bokina raha tolorana lava, fa manolotra pozina raha nome volamena, fa angady faingo tany faingo heritsaina omena, midoboka any amponga rehefa faly ny gasy, fa tsisy hoe manakorotana manasa vangy tsy lany vatsy soa ny Malagasy, satria tanky tsy pokaty de amenoko ny anjarako testamenta tanaty, testamenta tanaty, testamenta tanaty. Ya, mpapatory avy raha hitantara zava-tsoa hoe avy amin'ny talenta anankiray ny avy ny talenta roa. Soa fa teo ampiondana le nampiakatra nidiny, fa raha janona ny rap gasy efa nijanona ho amby roa. Reveko kokoa na tsy de mitombo aza mpikifa, fa ze efa tafiditra manefy ny azy amin'ny fo de tsy maty mandrakizay, fa rap mandrakizay. Aleo antsoiny hoe tsy mendrika, fa nenay mbola amin'ilay hoe mbola mevan-kanto, mbola drafitra tsy miatoato avy amin'ny fontanana nandrenesako andreo ako hoe ny tamby tamby ilaina amin'ny fazaza, fa amizao efa rapy zay mazava. Avelao, avelao ary sakaiza, fa ny saina rehefa miodina mitondra fanafiana ka findrafindrao ny tongotra iroso mba hitodika mendrika, tsy tompony aratsiana fa ianao io ve, ianao io tsy ny miatrika mahafinaritra fa ny miaritra midona, fa ianao io ve, ianao io lay mifofotra amin'ny nofo any sy nofo tsy hiofo. Avelao, avelao ary sakaiza, fa ny saina rehefa miodina mitondra fanafiana ka findrafindrao ny tongotra iroso mba hitodika mendrika, tsy tompony aratsiana fa ianao io ve, ianao io tsy ny miatrika mahafinaritra fa ny miaritra midona, fa ianao io ve, ianao io lay mifofotra amin'ny nofo any sy nofo tsy hiofo yo.